ny fahasoavan'Andriamanitra ray aneo amintsika rehetra, indrindra ho anao manokana amin'ity fotoana ity izay ahafahantsika manovo hery avy amin'ny tenin'Andriamanitra indray. Irosoa amin'izany isika kanefa andeha hankintsika amin'Andriamanitra hatrany ny fotoana. Hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra, misaotra anao izahay satria nomenao izao fotoana sarobidy izao izahay iondrehana eo amin'ny teninao ka novohery avy aminao ary avy amin'ny teninao. Koa fahanao amin'ny fahamarinanao izahay ary vokiso amin'ny fahamondraponao. Tonoana amin'ny ara-tsoan'i Jesosy Kristy nivavaka. Amen. Ny loha hevitritsika amin'ity fotoana ity indray dia ny hoe andeha isika ho any amin'Andriamanitra. Namaly izany vavaka izany, hataka izany Davida. Andeha isika ho any an-tranon'i Jehovah dia namaly Davida hoe faly aho raha hoy ireo tamiko andeha isika ho any an-tranon'i Jehovah. Andeha anatona azy, izay nijerentsika tamin'ny lasa. Andao jerentsika ahoana indray ny fomba fandeha, ahoana ny fandehanana eo amin'Andriamanitra. Ny fandehanana eo amin'Andriamanitra dia miankina amin'ny safidy izay ataon'ny tsirairay avy aminy. Ny fandehanana eo amin'Andriamanitra dia eritreritra atosiky ny finiavana handray azy ho amin'ny zavatra rehetra momba ny fiainana. Hoy Eliezera rehefa namaly resaka any ireo ray aman-dreny nilay zazavavy Rebeka rehefa nifampiresaka, de zao no tenin'ity lehilahy ity mampita ny valiteny sy ny resaka nataony Abrahama. Izao teny izao, boky Genesisy 3:20 ary ny 9:10. Ary hoy izy tamiko, Jehovah izay andehanako eo anatrehany dia aniraka lay anjeliny hombanao sy anambona ny alehanao, ary ianao hakavady ho an'ny zanako avy any amin'ny havako sy ny tranony kaky. Mahafinaritra sy mafonja lay teny. Jehovah izay andehanako eo anatrehany dia aniraka lay anjely hombanao sy anambona ny alehanao. Jehovah izay andehanako eo anatrehany. Jehovah izay andehanako. Jehovah izay andehananao de haniraka an'lay anjeliny, tsy iza izany fa Jesosy Kristy, ary omba sy tahatsika. Ka raha andeha isika dia misy zavatra maromaro iankinana izany fandehanana izany. Voalohany dia mifidy isika ho Jehovah Andriamanitsika no fitaovam-pitaterana raitra sy tsara indrindra ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Jehovah no fitaovam-pitaterana. Jehovah ihany koa no zotra izay andehanana. Misy zotra maromaro eo amin'ny tanan-dehibe anankiray. De tahaka izany ihany koa zotra tokana no ilaitsika de Andriamanitra. Io ihany no afaka hitondra antsika ho eo aminy. Ankoatran'izany ihany koa, io zotra io dia voasoritra ny lalana lehany, dia engany ka ho Jehovah koa no lalana izay andehananao. Ary eo amin'ny zotra dia misy fiantsonana sy misy fitobiana. De Jehovah no fitobiana sy fiantsonana ho antsika tsirairay avy. Ary rehefa mandeha dia mila solika, dia engany ho Jehovah ihany koa no solika
zay hahafahatsika mandeha eo amin'ny fitaterana de misy solika maromaro na gazoil na essence fa eo amin'ny fiainana mandrak'izay arahana amin'Andriamanitra dia izy ihany amin'ny alalan'ny fanahy masina no azahoantsika ho tonga eo anatrehany. Dia sarobidy avokoa eo amin'ny fandehanana ireo zavatra voatanisa ireo. Dia raha nyresaka anyity teny ity mpanompon'ny Abrahama ity dia nanitrikitrika sy nanizingizina fa i Jehova zay Andriamanitry Abrahama tompoko, Jehova Andriamanitry Abrahama zay tompoko dia andehanako hoy Abrahama eo amin'ny 1:7. Jehova zay andehanako eo anatrehany dia aniraka ny anjeliny. Mandritry ny androm-piainantsika eto amin'ity tany ity, mandra-piveriny indray eny amin'ny raolanitra dia aoka isika hifidy tahaka ny nataony Abrahama ho Jehova no andehanantsika, ho Jehova, ho Jesosy Kristy no anilantsika. Ny ray sy ny zanaka zany eo amin'ny tanjontsika ho any amin'ny fiainana mandrakizay dia eo amintsika mandrakariva. Anjara ndraikitra feno no raisin'Andriamanitra mba halavorary ny diatsika. Dia nanatanteraka izany anjara asany izany Andriamanitra eo amin'ny fitaterana atsika, mame ny fahasoavana izy, mame ny tenany izy mba ho atsika, manome ny tenany Jesosy Kristy ho zotra azahoantsika makeo amin'ny n'Andriamanitra. Kristy ihany koa no lalana ho atsika araky ny filazantsarany zao na 7:9 hoe izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Tsy misy tody eo amin'Andriamanitra raha tsy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Jesosy ihany koa no seranana, fiantsonana tsara ho atsika ary ny lanitra ary dia vonina andraisany atsika tsirairay avy. Mahafinaritra fa Jesosy ihany koa no mandony saran-dalana ary efa voalohan'i Kristy teo amin'ny rany zany saran-dalana azahoantsika makany amin'ny fiainana mandrakizay zany. Kristy ihany koa no fiantohana hahatanteraka ny diatsika. Izy no mpiantoka tsara lavitra eo amin'ny dia izay ataontsika ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ny fiara anankiray na ny fitaovam-pitaterana anankiray rehefa tonga ny fotoana zay andehanany de tsy maintsy atao azo antoka hoe ao ve ny assurance, de tahaka izany ihany koa Jesosy Kristy. Jesosy Kristy no antoka azahoantsika ho tonga any amin'ny fiainana mandrakizay. Raiso amin'ny fahafenony ho anao Jesosy, raiso ho anao amin'ny ambongadiny izany Jesosy izany ary aoka ny amin'ny manontolo no hamaritra ny fandehananao. Ny lafo valon'ny fiainantsika dia Jehova no mandrafitra azy ary ny zavatra ataony ho atsika dia lehibe lavitra. Andeny vakitsika ny bokin'ny Salamy 20. Bokin'ny Salamy 20. Andeha hijery zay ataon'Andriamanitra ho atsika isika rehefa misy fanahy mifidy ho azy, rehefa misy fanahy manaiky azy de ahoana no ataony. Andeha hijerentsika ny Salamy 20 ny 20 ka hatramin'ny 7:30. Fa ianao mampirehatra ny jiroko, Jehova Andriamanitro no mampazava ny fahi-maizinako. Ianao no azahoako mitsirapaka amely ny miaramila iray toko, ary Andriamanitro azahoako mitsambikina mihoatra ny manda. Raha ny amin'Andriamanitra dia marina ny lalana, ny tenin'i Jehova de voazato etra amin'ny memy. Jehova no ampingan'izay rehetra mialoka aminy. Fa iza no Andriamanitra afa-tsy Jehova, ary iza no vatolampy afa-tsy Andriamanitsika? Izany Andriamanitra izany no mampisikina hery sy manamarina ny alehako,
manao ny tongotra ho tahaka ny an'ny deravavy izy ka mampitoetra ahy eo amin'ny fitoerana ao amin'ny fitoerako avo. Izany teny izany dia hitany sany mpanao salamo Davida ny amin'ny ataon'Andriamanitra ho azy, mampisikina hery ahy izy, ahafahako mitsambikina mihoatra ny manda na inona izany ny zavatra manoloana dia Jehova no eo aminy ary marina ny lalany. Manana toky omenantsika Andriamanitra ary nametra-panontaniana mihitsy izy ao amin'ny Salamo 120 nametra-panontaniana. De izao no fanontaniana napetraky ny mpanao salamo: manompo ny masoko ho amin'ny tenim-bohatra aho, avaiza ny famonjena? Ny famonjena dia avy amin'ny Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany. Tsy mba havelany angozozany ny tongotrao, tsy ho rendrehana ny mpiaro anao. Jehova no mpiaro anao, Jehova no fialofana eo ankavananao. Jehova hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Jehova hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Zany no lanjan'ny fandehanana eo amin'ny Jehova. Jehova hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Nanompo ny masony tamin'ny tenim-bohatra Davida. Teo anatrehan'izany tenim-bohatra izany dia natsiary ny tongony ho kely izy, bitika izy, kanefa rehefa nanome ny valiteny izy dia izao no nahafinaritra: ny mpanao lanitra sy ny tany no hitany. Fa firin'izay noforonon'Andriamanitra moa ny tenim-bohatra manoloana ahy. Ny olana izay mahazo amo, fa firy ny karakaran'Andriamanitra izao lanitra sy tany midadasika, tena midadasika lehibe izao. Noho izany de mahazo toky isika fa ny fandehanana miaraka amin'ny Jehova dia tody any amin'ny fiainana mandrakizay. Hoy ny mpaminany Isaia 40 dia manome atsipiriany kokoa zay ataon'Andriamanitra amintsika. Ary ndraindray tsika mihevitena fa tsy voatsinjon'Andriamanitra, tsy hitan'Andriamanitra ny amintsika, ary dia hoe ohatrany navela angaiasy tsy anana maizy antsika isika, fa very toky eo anatrehan'izao fiainana izao. Isaia 40 ny 7 hatramin'ny 9. Nahoana no miteny ianao ry Jakoba ary milaza ianao ry Israely hoe: miafina tsy hitan'i Jehova ny lalako, ary mielona tsy hitan'Andriamanitra ny rary ny tokony ho ahy? Tsy fantatrao va? Tsy efa renao va? Fa Andriamanitra mandrakizay Jehova, izay manarona ny faran'ny tany. Tsy mba mety sasatra, tsy mba mety ho reraka na sasatra izy. Tsy takatry ny saina ny fahalalana, mampatanjaka ny reraka izy, ary ny kely hery dia omeny hery be. Na dia ny tanora fanahy aza dia ho reraka sy ho sasatra, ary na dia ny zatovo aza mety ho tafitohana mafy. Fa izay miandry ny Jehova dia mandroso hery kosa, elatra no ikarany tahaka ny voromahery. Hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Ry havana, rehefa eo aminao Jehova, rehefa eo aminao ny fahasoavana, de zao no lazaina: ataonao zao, tanterahanao ny makary, hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Ho aminao koa ne zany teny fikasana mahafinaritra izany: ny any ataonao dia ny miandry an'i Jehova, aza mandeha amin'ny herin'ny tenanao, aza mandeha amin'ny heritreritrao, fa aoka ho Jehova ny andehananao. Dia misy toky lehibe sady mahafinaritra izay tanterahana ho atsika. Jeremia 10:20 de hoe: Jehova
fantatro fa tsy han'ny olombelona ny lalakalehany na ny mpandeha ny alavorariny diany. Tsy atsika ny fiazonana ny fiainana mandrakizay, tsy amintsika ny hery hahafahantsika ho tonga ny fiainana mandrakizay ao am' Jesosy, am' Jesosy no azahoantsika izany. Dia miteny ny ao amin'ny Salamo 420, bokin'ny Salamo 420, ny andininy 5 ka hatramin'ny 7. Zao no teny ambarany Salamo 420, ny andininy 5 ka hatramin'ny 7. Sambatra zay olona manan-kery avy aminao, amampony ny lalana. Raha mandeha mamaky ny loha-sabaka izy, dia ataony misy loharano izany, ary lohaorana manari-pitahiana azy. Miampy hery eny am-pandehanana izy, samy miseho n'Andriamanitra anziona izy rehetra. Mamadika ny hevitra ho tonga misy renirano Andriamanitsika. Manamboatra ny tontolo ho amin'ny fandresena ho atsika Andriamanitra. Raiso ho anao izany tendrikasana sarobidy izany. Aoka melombelona ny fanahinao, fa rehefa mifidy ny Jehova ianao de hoe sambatra ny olona zay manan-kery avy aminao Jehova o. Miampy hery eny am-pandehanana izy. Androany ianao atao vorofatra, rampitso atao ny telo fatra, de mitombo mandra-piaviny. Jehova ilay mahery no anatanteraka izany. Dia iseho anatrehan'i Jehova, ary dia ho voky ny fifaliana, ho voky ny fitahiana, ary de lazainy ity salamo ty hoe sambatra ny olona zay makeo amin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra dia manan-karena amin'izany fitahiana atolotra ho an'izay manao an' Jehova ho lalana. Jehova no andehanako hoy i Abrahama. Dia mino ihany koa fa Jehova no andehanantsika. Fanapa-kevitra anankiray ho anao, ary mino fa ho raisinao ihany koa izao fanapa-kevitra izao, dia ny bokin'ny Mika 4 ny andininy 5. Fa ny firenena rehetra samy mandeha amin'ny anaran'ny Andriamaniny avy, fa isika kosa andeha amin'ny anaran'i Jehova Andriamanitsika mandrakizay dory. Fanapa-kevitra no ambara eto, fanapa-kevitra no aseho eto. Ny firenena rehetra samy mandeha amin'ny Andriamaniny. Ahoana kosa ny fanapa-kevitritsika? Fa isika kosa andeha amin'ny anaran'i Jehova. Andeha amin'ny anaran'i Jehova toy ny nataon'ny Davida hiatrika ny Goliatany ianao. Andeha eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny finoana azy tahaka ny nataon'ireo apôstôliny ene ianao. Ary manomboka izao, andeha eo anatrehan'i Jehova. Fa Jehova no aoka ho fiditsika, ho fandehanantsika. Amen. Ivavaka izy. Ray masonao, ianao no safidinay ho fandehananay. Ianao no safidinay ho herinay ho solika zay ampandeha ny fiainanay. Aoka tompo malalo, tsy fidy zavatra hafa izahay andehanana. Aoka tsy hifidy zotra hafa izorana, fa ianao Jesosy Kristy no zotra mpiainana mandrakizay ho anay. Meo anay ary ny fanahinao masina mba azahoanay mandeha eo anatrehanao, ary ampitoera eo ty amponay Jesosy eo ny fiadananao, mba azahoanay mandray izany fahasambarana sy fatonina avy aminao izany. Ny anaran-tsonao no hanonana ny vavaka. Amen.